tao nefatra amby roapolo sy roa arivo ity hoy ny maître Robert na Andriana Robert, zany hoe ifandimby ny tsara sy ny ratsy, ny lafy tsara sy ny lafy tsara. Nanafatra kosa nefa ity ray aman-dreny ara-drazana ity fa aza araraotina ny fahalemena sy ny fahasairanana ary ny fahantranony malagasy ho amin'ity taona efatra amby roapolo sy roa arivo ity, ary aza araraotina amin'ny lafy ratsim-piainana ihany koa ny malagasy. Ary azo antoka hoy ny fanazavana izay nentina fa hitsahatra ny ady la politika ho an'ny taona efatra amby roapolo sy roa arivo fa hifantoka betsaka amin'ny ady la ara-pivelomana ny malagasy tsirairay. Manoloana fikorontana mpiaramonina ankehitriny kosa dia vokatra sy takaitra avelan'ny fahasarotam-piainana ny zava-misy ankehitriny, tsy voatazony tsiny sy ny todiny intsony, ary tsy matahotojy tsy matahotra an'Andriamanitra ireo izay manakorotana ny fiarahamonina amin'ny tsy fandriam-pahalemana, ny vonon'olona sy ny fanolanana. Fa ao anatin'izao fitondrana ankehitriny izao dia nitondra ny fanehokevony ihany koa ny maître Robert na ny Andriana Robert fa dia fotoana tsara ametrahana fiaramiasa amin'ny ray aman-dreny ara-drazana, ary ny ray aman-dreny ara-drazana izay mametraka fiaramiasa amin'ny fitondram-panjakana ity taona efatra amby roapolo sy roa arivo ity. Entitra ny afatra napetrany fa tapitra amin'ity taona ity ny fiasarambelantsika hiova fomba fijery. Ny tantaran'i Madagasikara aloha zany tsy afaka miala mihitsy ny amin'ilay atao hoe continuité de l'état na ny fifandimbiasa mpahefana eo amin'ny fitantanana, ny fandraharahana, ny fitantanana ny fiainam-bahoaka ao anatin'ny firenena Malagasy. Iny aloha zany a dia tsy maintsy misy fiatraika ny hatrany hatrany zany ny vokatry n'izay takaitra navelan'ny fitondrana teo aloha ny fandimby hatramin'izay a dia tsy maintsy hitantaratra ary lasa vesatra ho an'ilay fitondrana mandimby atioriana indrindra ny ankehitriny zany. Iny zany a iaraha mahity ny iarahan'ny vahoaka mahalala iny satria ny vahoaka malagasy mihitsy ny miaina ao anatiny. Fa raha amin'ity taona efatra amby roapolo sy roa arivo ity kosa zany dia manamarika tantara ngezabe eo amin'ny fiainam-pirenena malagasy izy satria tato ao anatin'ny efatra amby roapolo sy roa arivo no mitrangana ny fitondrana faharoa eo amin'ny ny fiadidiana ny repoblika ny Madagasikara zany, zany hoe deuxième mandat ho an'ny mpitondra misy eto Madagasikara. Noho izany a dia samihafa mihitsy a ny destin na hoe ny lahatra fitondran'Andriamanitra ny firenena sy ny programma na ny fandaharana sy ny vina zay eritreretin'ny filoham-pirenena hitondrana ny tany sy ny fanjakana. Zany hoe ny fitondranan'ny olombelona sy ny fitondran'Andriamanitra zany a tsy hitovy io. Ka zaho aloha tsy ilazan'ny hoe ohatrany hoana fitondran'Andriamanitra nyity firenena ity, ary zaho koa tsy ilazany hoe ohatrany ahoana ny fitondran'ny filoham-pirenena ny vahoaka sy ny fanjakana satria efa nanambarana zany izy, efa nanambarana zany tamin'ny vahoaka izy ka tsy hamerina zany a. Fa ny tiako tsindriana kely zany dia izao, ty taona efatra amby roapolo sy roa arivo ity misaraka ny roa arivo sy ny efatra amby roapolo, misaraka tanteraka mahitsiny satria mampisaraka azy a eo amin'ny tantaran'izao tontolo izao tany zany dia misy dikany lehibe ny antony nanaovana sy nametrahany eto ambonin'ny tany ny hoe roa ambin'ny folo ora ny andro ary roa ambin'ny folo ora ny alina. Ka rehefa tambatra zany ny andro aman'alina dia lasa efatra amby roapolo ora, ahay zany hoe ny tarehimarika efatra amby roapolo zany dia miverina eo amin'ny ny foronan'ny fandaminana amin'ny fotoana eto ambonin'ny tany.
ca ni fotoana zany zao no mitondra ho an'i Madagasikara, ny fotoana no tena mitondra, zany hoe ny herin'ny andro sy ny alina zany no tena mitondra, zany hoe ifaninana zany ny herin'ny maizina sy ny mazava, ifaninana zany ny herin'ny tsara sy ny ratsy, ifampitolona isan'andro isan'andro eo zany ny lafo tsara sy ny lafo ratsy mpiainana, ka hahafantany napetraka hoe ahoana ny fomba hitondrany ny mpitondra fanjakana ny vahoaka zany a, raha ohatra ka tena miady sy mitolona ao anatin'ny lafo tsara sy lafo ratsy mpiainana isan'andro vaky zao izy. Dikan'izay zany de zao ny afatra apetraka ho an'ny vahoaka malagasy zany de zao: aza de ararotina loatra amin'ity taona efatra amby roapolo sy roa arivo ity ny fahalemen'ny hafa, na ny fahoriana zy na tsy fananana sy ny fahatraniny ny hafa manodidina anao anatin'ny fiarahamonina, ary aza ararotina loatra ihany koa ny fitsirin'ny lafo ratsy mpiainana na lafo ratsy mpitondrana na lafo ratsy ny mpivelomana ao anatin'ny fiainam-bahoaka. Aza ararotina ny zavatra mety hiteraka lafo ratsy mpiainana, fa raha vo manao an'izany ny vahoaka malagasy na ny fianakaviana ao anatin'le tokantrano, de iny izy le tratra an'le hoe andro miditra na ny hoe ny diran'andro. Zay zany aloha ny zava-dehibe afatra apetraka ho an'ny malagasy rehetrarehetra. Ny akoatran'izany, azo antoko aloha fa hitsahatra ny ady lahy politika amin'ity taona 2024 tikatra, satria manenina ny ady lahy mpivelomana zany no mavesa-dantsa, samy hitodika mankany amin'ny fivelomana sy ny famelomantena ary hitsonjovana ny fahasalamana, satria miady amina aretina fa maro ny aretina isan-karazany manjo ny firenena malagasy. Sarotra be ny mamaly ny fanontanena hoe manome anjara toerana sy mametraka amin'ny toeran'ny ray aman-dreny ara-drazana ve ny fitondrana fanjakana repoblikana? Mavesa-danja amin'ny fitondrana repoblikana aloha hatramin'ny sinina repoblikana teto Madagasikara ny mametraka ny ray aman-drenin'ny fiangonana ho ray aman-drenin'ny Madagasikara, ary hatramin'izay ka hatramin'izao a dia zavatra symbolika no toe anjara toerana ametrahan'ny fanjakana repoblikana ny ray aman-dreny ara-drazana, fa tsy toerana mitazona andraikitra ao anatin'ny fitondram-panjakana repoblikana na fiarahana miasa amin'ny fanjakana repoblikana. Fa amin'ity 2024 tikatra no fotoana tsara indrindra ahafahan'ny fanjakana repoblikana mametraka fiaraha-miasa sy ny anjara toeran'ny ray aman-dreny ara-drazana, ary ny ray aman-dreny ara-drazana koa ametraka amin'ny toerany ny lanjan'ny fitondrana sy ny fanjakana repoblikana. Fa zay no tsy mahasoa le firenena hatramin'izay. Ny fanjakana repoblikana tena tsy mametraka amin'ny toerany fitondrana ara-drazana. Fitondrana ara-drazana dia tsy mametraka amin'ny toerany ihany koa ny lanjan'ny fitondrana repoblikana. Ka tapitra amin'ity zay fiatsaram-belatsia izay, tapitra amin'ity taona 2024 ity, ary iova fenitra tanteraka ny fomba fijerin'ny ray aman-dreny ara-drazana manerana ny nosy, zany atao hoe fitondrana repoblikana zany, ary iova tanteraka koa ny fomba fijerin'ny fitondrana repoblikana ny anjara toerany, zany atao hoe ray aman-dreny sy fitondrana ara-drazana zany amin'ity taona 2024 ity. De hoe raha mahita eo e ny fahasarotam-piainana eo amin'ny tsy fisin'ny fivelomana eo ny isan-tokantrano, nefa ny vidim-piainana midangana sy miakatra
dia manjary tsy ma tsy voatana ny fiarahamonina tsony ny hoe ny tsiny sy ny tody tsy fantatry ny fiarahamonina tsony ny fisiny zany hoe tsiny zany tsy fantatry tsony ny fisiny zany hoe tody zany sady tsy matahotody tsony zany ny olona kehitriny any tsy matahotra ny tsiny any no tsy matahotra an'andriamanitra de mahagaga inona n nahatonga an'io fanontanina mipetraka any amin'ny fisainan'ny ray aman-dreniny rehetra sy ny olom-pirenena rehetra io maninona no tsy matahotody tsony ny gasy a tsy matahotra tsiny ary tsy matahotra an'andriamanitra fa mbola ambety ny resaka izy ireo araka izany ny famerimberenana fa tokony isy ny didim-pitondrana izay mamaritra sy mankato ny fametrahana ny asom-pirenena iombona ny malagasy ny foko 2020 ny tsinam-bolana alohan'ny lohataona fandarana manokana ny arahana tamin'ny Andriana Robert vahoaka malagasy manerana ny nosy a eo amin'ny 70% ny vahoaka malagasy manerana ny nosy eo dia nangataka tamin'ny fitondrana repoblikana mba ametrahany ametrahana amin'ny toerany ny hasom-pirenena iombonana ny malagasy satria hoana le tenena anazy hoe iombonana foko 2020 aloha zany ny reny poko lehibe eto Madagasikara mazava ho azy zany fa tsy foko anankiray samy manana ny fombany ireo foko ireo zany ary samy manana ny asiny dia samy manana ihany koa ny toerana misy azy eo amin'ny geografia ny Madagasikara nefa ny misy fomba anankiray nataony ny mpiray firenena hoe mba hampitambatra an'izany atao hoe firenena tokany zany Madagasikara mba tsy hizarazara mba hamora ny fampandrosoana azy dia ny daty ny tsinam-bolan'ny lohataona no natao ho vanim-potoana mba hametrahana ny hasom-pirenena iombonany ny malagasy zay atao hoe lohataona mahagaga nefa dia tsy nanaiky idécrité na anao ordonnance mba hahafahana mampiatra an'izany eto amin'ny tany sy ny fanjakana ny fitondrana repoblikana tamin'iny tamin'ny mandat voalohany iny zany ka mino ako fa tokony mba heritreritra ny mpitondra ny fanjakana repoblikana fa itiany tanyny malagasy fa tsy tanyny arabo na tanyny silamo e ary ty koa ny fobe kristianna ny any roma na any angletera na any amerika tsy mampaninona raha misy an'ireny etiko ny kristianna fa tena le mahagasy ny gasy le tena mahafirenena amin'ny firenena mihitsy ve no ampandeferina sady ho tsinitsiniavina ka raha mba fototry ny vahoaka malagasy any amin'ny mpitondra moa zany toetsainy zany hoe ny vahoaka malagasy a ampandeferina sady tsinitsiniavina amin'ny maha malagasy azy ka raha mbo ny malagasy indray no manana toetsaina hoe ho ampandeferina sy ho tsinitsiniavina indray ny mpitondra fanjakana désobéissance civile inona no mety hitrangeto